Bijouterie Panso vidy volamena. Mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena. Sahaza ho andrehetra. Merci toi am'ilay nettoie vaovao. Nettoie, nety vera. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Saradis, société de distribution représentant des grandes marques Premier, Paperline, Lexi et Corès, fourniture de qualité à prix compétitif au meilleur service. Efa nivoaka zao ny smartphone Itel S15, plein écran water drop, manana caméra selfie 16 mégapixels afahanao maka selfie tsara sy mazava be. Inona ny entiny dady? Ty cake? Inona ty dady? Le gâteau matsiro be misy crème. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanako sy Lipi. Enao koa raha tianao ny zanakao, safidio sy Lipi. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Alatsinainy fahatelo amby roapolo ny volana septambra faly miaravanao indray amin'izao takariva izao tonga soa atao anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao ireto ny lohatentsika. Tontolo Androany teny nanisana ny atsapaka amin'ny filaharan'ireo kandida eto Antananarivo renivohitra anatin'ny bilita tokana. Niteraka tsy fitovia-kevitra kosa ny laharana misy ny kandida ben'ny tanàna sy ny kandida mpanolotsaina. Olana sedrain'ny sampana mpamonjy voina matetika ny fahataran'ny antso fampilazana mialoha avy amin'ireo olon-tsotra mampita vaovao. Niakatra fitsarana misanany ady amin'ny kolokolo kosa ilay trangana fanararota-pitokisana nataona Soloa tompona orinasa mitrandraka Sizal any Andranovorotoliara. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena ny trangana hetsika an-dalambe tany Ezipta ny farany herinandro teo takin'ireo mpanao fihetsiketsehana ny fametram-pialany ny filoha Abdel Fattah al-Sisi. Asana mpanazana risika tompoko kilasy tompoko vavy anaraka ny logité hatramin'ny farany. Ny zanam-pandarana idesport no arahintsika amin'ny alatsinainy andro ao no hitaterana ireo vaovao ara-panatanjahantena izay no tanterana tamin'ity farany ity herinandro ity fa zao aloha andao handroso aminao ireo vaovao izay natolotra ireo miaraka amin'izay efa voamana hafa ihany koa. Ankatoky ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina ny tanàna efa nirosona ny atsapaka tany amin'ireo OVEC sasany fa ny faran'androany kosa ny antsapaka amin'ny fahazona ny laharan'ireo kandida ho ben'ny tanàna amin'ny bilita tokana sy ny kandida ho mpanolotsaina raha ho an'ny eto Antananarivo. Isan'ny nanantontosa izany ny OVEC teny nanisana anisan'ny mipetraka olana ho an'ireo kandida ny tsy fitovian'ny laharana misy ny kandida ben'ny tanàna sy ny kandida mpanolotsaina araka ny lalàna nefa dia antsapaka samihafa ny an'ny kandida ho ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina. Nanao ny fanatsiadiana Irina Andriamalala sy Stéphane Rakotomalala. Totosa androany ny atsapaka amin'ny laharan'ireo kandida mandritry ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsain'ny tanàna. Laharana no hamaritra ireo kandida amin'ny bileta tokana sy ny afisy rehetra mandritry ny fampielezan-kevitra. Amin'ireo kandida 5 ho ben'ny tanàna dia mitana ny laharana voalohany Iralay Arimanana Elias kandida tsy miankina, laharana faharoa Irandriamasinoro Tahirinirinina natolotry ny antoko Tim, laharana fahatelo Irakoto Arso Alban antoko politika madio, fahaefatra Andriantsitohaina Naina avy amin'ny isika rehetra miaraka amin'ny commune ary fahadimy Ifeno Arsan tsy miankina. Amin'ny mahatsapaka azy dia tsy nitovy ny laharan'ireo kandida sy ny mpanolotsaina natolony. Ny ho an'ny conseiller kosany laharana voalohany indépendant Randrianatoandro Tiny, laharana faharoa IRK, laharana fahatelo Komba ary ny lahara fahaefatra Tim,
larana fatimy lalatiana ravololomanana. Ho an'ny kandida dia zava-dehibe ny fahazonany laharana. Numéro ampandresy io tsy azo laviny satria zay iraka Andriamanitra manatanteraka an'io dia zay mahatoky fa zay namezana ny numéro voalohany. Fa ankoatra ny teto Antananarivo dia totosa androany ihany koa ny atsapaka ho an'ny Oveka Varadrano. Somary manano sarotra ho an'ny kandida ny tsy fitoviany laharan'ny kandida sy ny mpanolotsaina anatolona saingy tsy maintsy ekena noho izy io voatondra ny lalàna. Dia laharana fahatelo ny tenako izay kandida Omer. Ny mpanolotsaina dia laharana fahaefatra. Mety hanano sarotra mihitsy fa dia izay moa fandaminana dia tsy maintsy alamina araka ny tokony ho izy. Tsy ahifina fa ny sabotsy teo no efa nanomboka ny atsapaka amin'ny laharan'ny kandida isaky ny Oveka ary ny farana androany. Ny 5 novambra izao hatramin'ny 20 novambra ny fampelezan-kevitra ny fifidianana kominaly, ny fifidianana izay ho tanterahina ny 17 novambra izao. Tamin'ny fahavalo ny volana septambra teo no fepotoana farany nahafahan'ny ben'ny tanàna nanao ny asany. Taorin'izay dia ireo mpisolo toerana, izany hoe ireo lefitra raha tsy nirotsaka ny ben'ny tanàna na ireo ben'ny tanàna ihany no mitana ny toerana mandra-pahafantatra izay isolo toerana azy. Fampandehanan-draharaha ihany kosa no iandreketany araka ny voalazan'ny lalàna. Rinandriamalala sy Stéphane Rakotomalalatrany no mitatitra antsika ny vaovao. Ny alarobia 12 septambra teo no nifarina fotoam-piasana ireo ben'ny tanàna teo aloha araky ny voalazan'ny fitsarana avy momba lalam-pandrenana tamin'ny didy laharana fahavalo navoaka ny 20 aogositra teo. Mialo amin'ny toeran'ny ben'ny tanàna ary ireo lefitra no mandray toerana ho an'ireo latsaka vidiana. Manamafy izany raha teo ny andiny fa 700 tamin'ny lalàna 412 tsipika 820. Ho an'ny teto Antananarivo renivohitra mbola hiantoka ny fampandehanan-draharaha eto toerana ny ben'ny tanàna teo aloha, Lalao Ravalomanana, mandra-pahazona ben'ny tanàna vaovao. Izy izay tsy nirotsaka ho vidiana fandroany eo amin'ny toeran'ny ben'ny tanàna. Tsy azon'ireo mpisolo toerana tao ny manao fifanaraha-piara-miasa goavana, voalazan'ny tompon'andraikitry ny seny raha teo fa voafetra ihany ny asa azon'izy ireo atao. Tsy hirotsaka ho vidiana na ireo mpanolotsaina zay tsy hirotsaka ho vidiana amin'ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny fifidianana mpanolotsaina io dia manohy ny asan'izy ireo amin'ny fampandehanana ny raharaha andavanandro ny commune mandra-pahatonga ny ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina ho voafidy vaovao zay any amin'ny voalohandohan'ny volana janoary taona 2020 ano any. Tanjona ny itohizan'ny asam-panjakana araka ny voalazan'ny HCC ho an'ny kandidany isika rehetra miaraka amin'ny commune Naina Andriatsitohaina dia efa niala teo amin'ny toerana maha-minisitra azy izy taorian'ny fanapahan-kevitra hitondra vahaolona ho an'Antananarivo renivohitra. Ny praiministra no misolo toerana azy eo amin'ny toeran'ny ministra ny raharaham-bahiny, voalazan'ny lalàna raha teo fa tsy azo ampifangarona amin'ny asa hafa ny olom-boafidy. Andrasana araka izany ny fanendrena ministry ny raharaham-bahiny vaovao rehefa nametra-pialana i Naina Andriatsitohaina dia ny praiministra no mitana ny toerana Vonjomaika. Saingy heverina kosa fa tsy maintsy hisy ny fanendrena ministra vaovao raha tsy mijanona eo amin'ny andraikitra hatramin'ny farany taona ny praiministra. Tsy mbola hita soritra kosa ny olona ho tendrena hisahana ny raharaham-bahiny. Nesorina teo amin'ny toerany amin'ny mahatalen'ny kabinetra eo anivon'ny fiadidinan'ny Repoblikazy i Stéphanie Delmotte izay nosoloina ny lova Asnirina Ranoromaru. Mihevitra ireo mpandinika fiainam-pirenena fa izy no ho tendrena ho anosy saingy tsy ahivina ny efa saika nametrahany fialana tamin'ny volana May lasa teo saingy notazomina tamin'ny toerany hatrany aloha ka izao nosoloina izao. Isento ao anatin'ny dokam-barotra aloha isika iverina eto indray afaka fotoana fohy. Mitohy ny logité eto amin'ny Dreamin ary anisany anoizantsika izany ny fahazahoana fitaovana vaovao satria dia nahazo izay fitaovana vaovao izay ny sampana mpamonjy voina androany. Anampibetsaka amin'ny fanatanteran'izy ireo ny asany izay fitaovana vaovao izay isan'ny olana sedran'izy ireo kosa matetika raha ny volazan'ny tompon'andraikitra ny fahatarany antso fampilazana melo avy amin'ny tsirairay nankalaza ny 70 taona ny androany ny sampana mpamonjy voina ary nametraka tanjona vaovao izy ireo anatsarana ny fomba fiasa ho amin'ny manaraka.
tsy mijany eo amin'ny famonoana afo irery ihany ny anjara asany sampana mpamonjy voana. Manavitra ireo olona anaty loza ihany koa izy ireo, ohatra amin'izany ireo olona latsaka andrano na tratra ny lozam-piarakodia sy ny maro hafa. Mahatara azy ireo anefa raha araka ny fanambarany ny tompon'andraikitra ny fiandraisana ny antso avy amin'ny tsirairay izay matetika manano sarotra ny asa. Ilay zany raha ny tena marina, ary raha ohatra angamba raha olona maharaka ny fiangian'ny mpamonjy voana eo tsara lalàna dia ny fiangian'ny mpamonjy voana eo tsara lalàna dia 2 minitra farafahatarany ao alohan'ny azahoana ny antso dia tafainga ireo mpamonjy voina ireo na famonjena voninina zany na famonjena voninina ina moa mahatonga an'ilay 2 minitra dia tafainga ny fitaovana efa vonina ny olona dia efa vonina 24/24 fangy mahatarany mpamonjy voina fotsiny dia ny appel ny fahatongavan'ny appel latsaka ao aminay zany dia tara nina moa mahatarany appel tsy le olona trabona miantso ny mpamonjy voina fa le olona manodidina efa variana mamono. Ny olona moa zany raha misy loza amin'iseo dia variana mamono mamonjy an'izao mamono dia fa hitany fa tsy vita antsony indraindray izy zay vao mahatonga azy miantso mpamonjy voina etsy an-daniny no moa mahafaharoa manarakarak'izay ny embouteillage fa ny tena mahatara aloha fahitana azy dia le resaka appel mihitsy mahatara azy ela be zany ny olona vao miantso eo amin'ny fa 10 minitra 10 minitra isehon'ny loza zay vao misy olona tonga saina hoe andoha iantso pompe am'izay fa tsy maty-tsony ity. Hatreto dia ny tanàna Antananarivo renivohitra aloha no iasan'ny sampana mpamonjy voana raha tokoa misy vonany amin'ny faritra manodidina sy ireo toeran-kafa ivelan'ny fiara-piadidiana izy ireo dia voatery mifampiraharaha amin'ny komina any an-toerana izy. Tsy mbola anatin'ny tetika asa radio ny ametraka solitena ny sampana mpamonjy voana any amin'ireo toerana tsy mbola misy izany. Araka ny andraikitra efa nitsinjaraina dia ny asan'ny mpamonjy voina zao raha sanatria zany misy olona accident eny amin'ny arabe ka efa maty olona io. Tonga moa mpamonjy voina rehefa voantso hoe misy accident de circulation etsy Analakely ohatra dia mamonjy eny ny mpamonjy voina satria miaraka amin'ireo ekipana evasanina moa filazany azy dia miaraka amin'ny ambulance zany miaraka amin'ny infirmier sy ireo le mpamonjy voina manao secours. Rehefa tonga eny le mpamonjy voina zany dia manao ny bilan rehetrarehetra eo izay amin'le victime dia rehefa hita fa maty ny victime dia tena araka ny lalàna zany dia tsy andraikitry ny mpamonjy voina no mitondra an'le victime any amin'ny hôpitaly satria ny victime iny tokony hoentina any amin'ny hôpitaly na maty na velona fa makabe masy zany zay satria ny ambulance zany tsy azo atao mihitsy mitondra hoe sady hitondrana faty ny ambulance ny hitondrana olona salama. Nankalaza ny 70 taona androany ny sampana mpamonjy voana eto amin'ny komina Antananarivo renivohitra nahazo moto iray sy fitaovana hafa ampiasaina amin'ny asan'izy ireo. Resaka fifamoivoizana indray efa nifindra eny amin'ny gara Maki Andotam-penaka avokoa ireo kooperativa rehetra izay mampitohy Antananarivo sy Toamasina ary Fianararivo Atsinanana. Mitondra fiovana eo amin'ny sehatry ny fitaterana hoy ireo mpitatitra ny fifindrana eny an-toerana raha toka mbola manavao ireo mpandeha izany miova manaraka izay fifindrana izay ihany koa ny andavanandron'ireo mpisehatra sa hafa eny Ambodivoana. Fianoajariana sy Rivinirina Tekaleo no mitondra ny andinindininy izay. Ikatona avokoa ireo foiben'ireo kooperativa mihazo ny lalam-pirenena faharoa sy fahadimy eny Ambodivoana tamin'ny androany. Nanomboka ny zoma lasa teo no efa nisy tamin'ireo taxi brosy no nameno teny Andotam-penaka toerana vaovao iasan'izy ireo. Raha ny omaly ohatra nahatratra 8 ireo fiara niainga teny an-toerana. Efa mahazatra an'le olona le tany Ambodivoana dia rehefa hita izy tonga teto dia nahatsapa izy hoe sady nadio no malalaka no madio koa ny rivotra. Tsy misy manakasakana ny tômôbila, tsisy manakasakana ny mpandeha dia tsisy mpanera fa glisety no mandahatra an'le tômôbila sy mandahatra an'le olona makany amin'le tômôbila. Niova zany mety aminay aloha le izy aloha amin'izao fa io moa rehefa manavao dia tsy dia manano sarotra ihany izy aloha. Hatreto aloha mety le fiovana ety mivoatra ianao zany fa amin'ny andro tsy misy olona dia somary manahirana satria lavitra le toerana fa hatreto be olona manko dia feno daholo izay tômôbila miainga. 20 ireo kooperativa mampitohy ny renivohitra sy ny faritra Atsinanana Nosy nafindra eny Andotam-penaka. Manavao ireo mpandeha ka manano sarotra ny famonjenany eny an-toerana. Le fandehana makaty ohatra hoe misy olana kely avy na sabotsina mena fa ny ety milamina be
tamin'ny maray tonga tamin'ny lamina be ty tsisy ny olana hitako ty ambodivona hatry mpandeha dia eo amin'le fandriditana amin'le kily a mandrapasinao an'le toerana zay tokony andehananao tena mifandririndrivotra be mihitsy na le fiarovanao amin'ny tenanao sy ny entanao raha mahanahirana be ohatrany sahirakirana kely any satria sambako mbo nandeha taty dia efa lany voatrina zao nandeha fiansabotsina mehana tena nanahirana be aloha satria ny tena efa mahazoazo taona filaminany aloha mahafinaritra ia ohatrany tsy dia mifandririndrivotra ohatrany tany ambodivona ny entanao sotsotonina makatsy makaroa araka izay voaterina mpitombo ny mpiasany avy eto amin'ny garimaki indrindra amin'ny fitandronan'ny filaminana sy ny fanadiovana mpanjifana ankety hitako hoe milamina kokory zareo le toerana madio malalaka azo antoka eo amin'ny resaka fitandrona filaminana hitako hoe milamina misy ny zavatra rehetra ilainy misy mipotikan'izay mety amin'ny tsara le ety tsy nahare fitaranana aloha zay hoe tsy mety aminay ety dia miezaka koa zay ny eo amin'ny resaka hoe bus zany amin'izao a mifandamina amin'ireo bus a izany tokony andalo tokony ampiana manoloana ny famindrana ireo coopérative ireo eny Andotapenaka dia miova manaraka izay koa ny fiampianan'ireo mpivarotra sy ireo ny asa teny Ambodivona zay zany mamelom-ba dia manjana ka ny eto amin'le Ambodivona dia zao tsy hitanay mihitsy zao zay zavatra zay andananay mihitsy a atsamin'ny elan'le coopérative teto zany dia mbaitra zany zay mba misy toerana metrahana anay ve zany hoe io aloha misy fetraikany ihany fa na ny olona mifamezivezy mividy zavatra raha miakely dia miakely manakely nanomboka tamin'ny zoma juska hatramin'izao olona tonga maraina tokotokony eo amin'ny vinavina eo amin'ny 10 eo amin'izao zara raha misy folo tena mihena arak'izay raha tokony mahalany 10 kilao ianao ohatra 2 kilao ara tsotsofina raha tsy aivina dia nisy ny fitsiriana nataony avy eo amin'ny ATT teny Ambodivona ny herinandro lasa teo nafindra ety Andotapenaka avokoa ireo coopérative ampitanterana tsy mahafeno ny fepetra takina amin'ny toetoetry ny tobim-piantsonan'ny fiara iray fa sehatry ny toekarena kosa indray enina rivo taona isan-taona ny kakao izay vokariny Madagasikara entina mamatsy ny eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena sy ny orinasa mily izany eto an-toerana imasony ireo mpamboly kakao malagasy ny fitazomana ny kalitaon'ny vokatra sambany ihany koa i Madagasikara no ankalaza ny herinandro ny kakao amin'ny ity taona ity feno ajariana sy rivinirina tekaleo no mitatitra ny vaovao Zava-maniry niditra teto Madagasikara tamin'ny fiandohan'ny taonjato faharoapolo ny kakao tamin'ny taona 2020 sy 2025 no niroso tamin'ny fambolena izany ny malagasy anisan'ireo firenena manana kakao tsara kalitao i Madagasikara ny kakao izay akora fototra amin'ny fanamboarana ny chocolat ny faritra atsinahana sy ny faritra avaratra andrefana no tany lonaka mety amin'izany fambolena kakao izany 4 taona isan-taona ny kakao vokarin'ireo mpamboly amin'ny Madagasikara raha toa ka efa tretsy tapitrisany any Côte d'Ivoire tsy ny abetsany hoe ireo mpisehatra no imasona fa ny kalitaon'ny vokatra efa miantitra raha teo ankehitriny ireo kakao eto amintsika ankehitriny misy tetikasa izay hoe ambolena kakao ankehitriny misy zao ny kakao any Mananjara miverina le fambolena kakao tobrika villa ary misy koa zao kakao manomboka any Voaimara ny lazaina teo efa misy zany le mamerina le chocolat le ino mo le fambolena ny azo eto amintsika marina fa mbola kely le vokatra ny eto Madagasikara fa zao kosa lafo vidy be ny kakao raha tokony izy par rapport any Côte d'Ivoire voara ankehitriny zao ny problème any Côte d'Ivoire ninjareo betsaka fa ny cours de cacao ny anazy ambany dia ambany ny anazy ny antsika misy tombony kely kokoa fa zay zavatra no anaovantsika hoe démarche arabaritra
ho atao harem-pirenena malagasy ny kakao ary ho harem-pirenena ara-tsakafo ny chocolat atsoatsy. Zay zany no tena tokony ho arovantsika amin'ny resaka hoe harem-pirenena le fahaiza-manao hitantsika tsara fahaiza-manaotsika tsara itsika koa zany manana andreo le kojakoja samihafa hoentina ny tsara ny tsiro ny kakao ananatsika dao zay dia zay ny tokony arovantsika ary ny fampitana zany amindreo le taranaka faramandimby dia ny fitsinjovana sady eo amin'ny lafiny famokarana hoe efa misy zany planification hoe afaka efa taona dia misy vokatra ary ny fangalana fitadiavana tany vaovao dia efa fitsinjovana ny ho avy zay le patrimonialiste. Toy ny lavanila maro ireo mpisopatra ny fambolena azy ity any amin'ny faritra avaratra iny. Misy ireo olona no mioty ireo kakao mbola manta. Ezahana foana mba ho tafaverina amin'ny tantsaha ny ezaka ataony amin'ny resaka vidiny kakao, amin'ny resaka hoe fanomezana prime rehefa tsara ny qualitéany. Taon'izany inona moa no tena dikany anaovan'ny olona an'ireny, le izy ny tsy afaka ataony ininona akory raha tena diniany, fa io zany dia tena le toe-tsaina fotsiny misetrasetra. Fa tsy mba ohatran'ny hoe la vanille izy ka afaka hoe ahotrika avy eo amin'ny vanille manta dia afaka mihitsy. Ny kakao rehefa manta tsisy ninona azo anaovana azy. Ankalazany andron'ny kakao i Madagasikara amin'ny voalohan'ny volana oktobra ho avy izao, omena sehatra amin'izany ny vokatra chocolat eny Anjoiandohalo itoy hatramin'ny asabotsy ny fankalazana. Fa nisehoana tranga fisolokiana kosa tao Andranovory Toliara araka ny fanazavana orinasa Snow misehatra eo amin'ny fitrandrahana Sizal no nitady fiara-miasa tamina Snow hafa telo taona taty aoriana nefa tsy nahitana vokany ny fampiasam-bola izay nataon'ny reto farany noho ny fanararaotapitokisana izay verina fa nataon'ny tompon'ny orinasa teo aloha. Araka ny fanazavana trano dia tany 2,000 hektara no nambaran'ny tompon'ny orinasa ho volena Sizal rehefa nojerena nefa teny fotony dia 300 hektara no voavoly hiakatra fitsarana misanany ady amin'ny kolikoly ny raharaha ankehitriny ary andrasana ny fivoarana izay toetra raha izay. Nanao ny fanatsiadiany Rodaino Menjanahary sy Tota Rahatsarinjato. Isan'ny sehatra tsy mbola be mpanao eto Madagasikara ny fambolena sy famokarana ary ny fanondranana ny Sizal na ny Angove Sizalana. Araka ny fantatra ary folo ny fototra ny Sizal iray ary raha tsara karakara sy manaraka ny fenitra ny fambolena azy, 5 taona izy no manomboka afaka ho tazana ary maharitra 10 hatramin'ny 20 taona ny fahaveloman'ny fototra iray. Any amin'ny tany tsy be orana no tena azon'ny Sizal aina itombony ara-dalàna kokoa. Beny zany le tany hambolena Sizal tsy maintsy vita alignement hoe mandeha par hectare zany. Voalohany izay dia vita laborazy ara-dalàna dia ambolena amin'izay le drason madinika ireo. Dia rehefa voly amin'izay igny dia avaina avao. Avaina mandritra ny 2 taona zany izy io tokony ho avaina avao mba tsy. Le Sizal moa zany mandritra ny taona raiky izy farafambany ny 3 na 4 isa-taona zany le fihavanana azy io. Hatreto, 4 ny klaony andraisan'ny orinasa andrisinan'ny Sizal efa voahodina. Araka ny fanazavana mantsy, ny 9 isan-jato amin'ny Sizal ampiasain'ireo Snow dia avy aty Madagasikara avokoa. Maro zany le zavatra vokatra tanterahina aminazy io, anamboarana tapis, anamboarana kiraro, anamboarana le taoly karazana mangaranareo. Le tena zava-dehibe hitako misongadina aminazy zany le hoe le anaovana tapis rouge amin'ny 100 mètres dia 100 mètres izy io vokatra Sizal daholo ireo. Nanomboka ny taona 7 nanajary tany 2,000 hektara tao amin'ny commune Andranovory Toliara ny orinasa Snow izay natsangany nga Ligue Junction. Nanazava ireo teknisiana tao amin'ity orinasa ity fa mandrina ny 400 hektara no efa novelomina Sizal ary nangataka fanampiana tamin'ny Yuxixian izay mpandraraha Snow nalolotra 2.5 miliara ariary mba hamatsy vola azy ireo. Dia ry zareo le nisy fanodikodinam-bola zany tao anatin'le fotoana naharitra zay. Zay piasa moa zany tsy mahalala, zay tsy mahay teny sinoa fa dia moentina avao hoe mandeha nareo mamboly dia mamboly, zao hektara vitantsika dia zao hektara vita.
na le fidiran'le patron vaovao ny andraiky tsy famatsiam-bola lehibe goavana be zany tafara taty tsy nifantatsinay ka izy ty misy fanodikodinana mbola zany ary zareo lasa nagnodikodimbola koa lombola lasa mitory le patron vaovao am'izao fotoana zao tena zavatra mampalahelo ana satria ohatrany lasa le fiainan'le orinasa mihitsy zany ro tena simba tanteraka. Telo taona ty aoriana nefa tsy zarizary ny fandoavany ilay nilaza ho tompony ity orinasa ity ny karaman'ireo mpiasa ao aminy. Ary raha nidina tany an-toerana nijery ny fandehan'ny asa maro ny Yuxixian izay mpamatsy vola dia nosamborina sy nampidirina violon tao Toliara no ny antony tsy nazava. Efa nanolotra ny toy ny raharaha teo am-pelatanan'ny PAC na ny pôle anticorruption ireo mpamatsy vola sinoa ireto izay nahatsiaro ho voasoloky. Tamin'ny fomba fiasa teto taloha zany zahay tsy nahazo dralaisam-bola fa arakaraky ny asa asana eto zany ro ahazo anay drala de lafa mijano hoe io misy asa io de atao adivarotsy de igny amizay asa le vita. Io zany misy satria ny asa toy zao voalohany ny asan'ny karama raha zany karama hoe karama tampaky ny zay zany ty ny asanay taloha nefa tsy nahavoavaha le problème nainay zany nitondra vaovao henany toy ny karamanay 5 aly sirahetsy zahay chef d'équipe de 2 aly sirahetsy mpiasa manevre de nahazo tombony soa zahay amindry. Nandritra izay nampiasan'ny tany izay 7 volana izao vao niasa tamin'ny tokony ho izy ny mpiasa ao amin'ny ty orinasa Winner Trading Mada China ity. Olona manodidina ny 100 no mamelona ny tokantranony eto ankehitriny ary avy amin'ny fokotany 3 izay mandrafitra ny commune Andranovory ihany koa. Amin'izao tsy ampika taty aminay tsy fisany anina zao mba misy olo 100 miasa alohany de fa agnatin'ny tao raiky latsakely eo ngamba an'izay latsakely eo de hita zany fa tena fa misy fandrosoany kely ary miampaka amin'le vahoaka zany ny fisiany fambolena sizaly io. Olona mahery ny 500 no isitraka asa vokatry ity fambolena sy fanondrinana sizal eto Andranovory ity. Fa tsy diso anjara ny commune amin'ity tetikasa ity satria ankoatra ny fanainganana asa ho an'ny mponina mivantana dia ahazo lava-drano 5 ny commune. Raha ny fanazavana trany isan'ireo toerana sarodrano ny eto Andranovory satria any amin'ny 5 kilometatra miala ny tanàna vao mahita rano ampiasaina ny mponina. Voalohany zaho zany nangataka forage satria mijaly rano ety aminay de raha zany hanaovana forage nareo de misy forage moko ao mbola hadina ao de mbola isindreo forage ndraiky koa zany rano forage anakenina eny am'le toerana ka tsaratsara ho anay satria maro fotany manodidina vao mety tsara satria forage anakenina zay afaka makarano zany ny fotany manodidina. Mbola mitohina anivon'ny Bro miady amin'ny kolokolo ny raharaha izay mampifandringitra ireto sinoa ny soloko mpandraharaha sinoa hafa ireto. Miainao amin'ny tahotra ny mponina izay mivelona amin'ity orinasa ity ankehitriny noho ny fampitahorana ataon'ny tompony andraikitry ny orinasa taloha izay fantatra fa nanodikodina vola hatramin'ny 1.2 miliara ariary. Vaovao hafa kosa indray olona roa notrateaky ny polisy teo am-pivarotana rongony teny Andravoangy ny faran'ny herinandro lasa teo. Mpivarotra teny amin'ny manodidina no voalaza ho nahatsikaritra izany ka nampilaza avy hatrany ny mpitandron'ny filaminana nataony fanaraha-maso sy ny paikady ka nahatrarana rongony folofonosana ankoatra izay teny amin'izy ireo. Teo am-pivarotana rongony teny Andravoangy no voalaza fa nahatraran'ny polisy an'izy mianadahy ireto izay mandina ny 30 taona mahery avy. Fantatra tamin'ny alalan'ny fanadihadiana fa eny amin'ny faritra Korondrano ividianan'izy ireo izany ary 500 ariary ny singany indray. Izy ireo kosa avy eo no mamatsy an'Andravoangy ka 10 ariary no ivarotany ny finosana iray araka ny fanazavana. Mpivarotra teny amin'ny manodidina araka ny fanazavana trano nahatsikaritra izany ka nampiatso ny mpitandro ny filaminana. Mbola nahatrarana 10 finosana teny amin'izy ireo nandritra ny fisamborana araka ny taritra trany. Araka ny fanadihadiana dia fantatra fa efa nigadra teny Antamora resaka fivarotana rongony hatrany io ramatoa io.
no tanana vonjimaika izy mianada ireo. Toyatra ny kosa ny asa ataony mpitandro ny filaminana amin'ny famongorana ireo mpivarotra rongony. Nitabataba kosa ny mponina ao amin'ny fokontany Bejofo no ny korontana ateraky ny fanapohana vato ataon'ny orinasa iray ao antoerana araky ny fanazavana mantsy efa heritaona izao no nanombohan'ny ity azy ity ary tsy mijanona ny korontana ratsy amin'ny 12 orla alina mihitsy. Lasa mianao anatin'ny tahotra noho izany ny mponina any an-toerana satria tsy misy zavatra eno rehefa mihodina ny milina mamaky ireo vato ireo nanao ny fanatsiadiany Rodin Menjanary sy Anjarakotona Rainy. Velotaraina ny mponina eto amin'ny fokontany Bejofo commune Mahitsy no ny asa ataon'ny orinasa Snow ao an-toerana izay voasafidy hanamboatra ny lalana mampifandray ny commune Mahitsy amin'ny commune Mahireza. Raha ny fanazavan'ireo olona mipetraka mandrina ity karera famakiana vato ity, tsy andro, tsy alina, fa miraodraona hatrany ny tabataba ateraka ireo milina famakiana vato ka tsy mampandry ny sain'ny mponina izany. Araka ny fantatra mantsy, na eno izany avokoa ny fokontany rehetra eto Mahitsy ary tonga hatrany amin'ny commune ampanitokana izany. Ao amin'ilay toerana misy anay eo zany dia raha malala fa na dia efa misy sikotra ary voditrano tsy maheno tsony izay amin'ny alina raha vao miasa amin'ny alina ireo olona ireo. Ny vovoka sy ny aretina ny ankizy eo tratran'ny kohaka tratran'ny sery dia iangavianay zany izay tsy misakana ny hoe aiza miasa ny sinoa na hoe aiza manao ny ataony ny sinoa fa ny alina zany tsy fandrenesana tsony satria hitanareo ihany ny aty faritra ambanivohitra. Efa nanao dingana maro ny mponina teto Bejofo ireto manoloana ity tranga ity. Tsy misy anifany tamberimbidy amin'ity famakiana vato misy eto amin'ny fokontanin'izy ireo ity izay sady miteraka aretina sy vovoka mivoaka avy ao. Satria tsy misy mihitsy hatreto zany hoe zao natao aminareo na zao natao aminareo nefa izay dia matahotra sy miroro isan'andro manoloana ny zavatra io. Tsy misy taratasy fifanarahana na contrat izay fanarahana to fa dia hatramin'izao zany dia efa eto amin'ny fokontaninay izy dia mba miangavy zay inona mbo ataon'ny sinoa zany ety amin'ny fokontaninay fa dia izay fotsiny fampitahorana atao aminay zany hoe projet ampanjakana io tsisy azonareo lavina. Trano maro no voakasika amin'ity fanamboaran-dalana eto Bejofo Mahitsy ity. Maro tamin'ireo olona nanana tany tety amin'ity famakiana vato ity ihany koa no mbola tsy nahazo ny vidin'ny taniny sy ny vidin'ireo azy kininina izay nampanantenainy ny tompon'andraikitry ny orinasa. Any ivelany indray ary mitaky ny fametram-pialan'ny filoha Abdel Fattah al-Sisi ny mponina ao Egypte. Nisy arak'izany ny hetsika an-dalambe nanamariana izay tamina faritra maro ny farany herinandro teo isan'ny manameloka ny filoha Sisi sy ireo miaramila ho manao kolokolo kosa ilay mpandrara Mohamed Ali izay antsesitany any Espagne nanomboka tamin'ny zoma teo dia mahery ny 53 ny mpanao fihetsiketsehana voasambotra. Mitatitra ny zava-misy tany an-toerana ity sary entina amintsika ity. Miala, hoy ny rakoraka ireo mpanao fihetsiketsehana. Anjaton'izy ireo no nidina an-dalambe Taouker, Alexandrie, Mahala, Damiette ary Suez ny farany herinandro teo. Mitaky ny fametraha-pialany ny filoha Egyptianina ny jeneraly Abdel Fattah al-Sisi. Taorian'ny fanonganam-panjakana ny taona 2014 nitondra faisana ny avy amin'ny mpanohatra. Anarivon'ny fiarahamonim-pirenena sy islamista ary ny mpikirakira interneto nahiditra am-ponja. Vetivety ihany ny hetsika dia noravan'ny mpitandron'ny filaminana. Voararan'ny lalàna any an-toerana raha teo ny fanaovana etsim-panoherana. Nanomboka tamin'ny zoma teo mahery ny 53 ny olona voasambotra. Efa ho andro maromaro izay no nisy ny fanentanana tamin'ny tambazotra sosialy miantso ny olona hanala ny jeneraly Sisi eo amin'ny fitondrana. Isan'ny tompo-kevitra tamin'izany ilay mpandrara Mohamed Ali antsesitany any Espagne izay manameloka ny filoha Abdel Fattah al-Sisi sy ireo miaramila ho manao kolikoly. Na eo aza ny toetra raha any Egypte tsy nanakana ny filoha Sisi hiazo any New York zany ny zoma hariva teo. Antondiany hanatrika ny fivoriam-beny ny firenena mikambana.
fa ho levina ny 700 ny ranomandry amin'ireo tendrombohitra misy izany raha tsy mandray fepetra entitra momba ny fiparitahan'ny entona carbone hoy ny fanadihadiana nataon'ireo manampahaizana Suisse nanatanteraka hetsika fisaonana ry zareo tany Suisse manoloana ny fahasimban'ny tendrombohitra Aubizol vokatry ny fiovan'ny toetrandro. Fitafiana misaona no nanaovan'ireto teratany Suisse ireto namakivaky andeha tendrombohitra. Roson'dy hiazo any Bizol any amin'ny 720 metatra. Tendrombohitra rakotra ranomandry saingy ahina tsisy tsony atsoatsy noho ny fiovan'ny toetrandro. Enika ranomandry ity toerany ity teo aloha raha toka amin'izao sara raha ny ampahany sisa no ahitana izany. En 2018, le glacier a commencé à se désintégrer. Nanomboka levina ny 700 ranomandry tamin'ny 2012 arivo. Marina fa mbola misy sombina ranomandry ireo nefa tsisy dikantsony. Efa nisy ny fitaompisaonana tahaka izao ho an'ilay tendrombohitra ranomandry islandais isan'ny lasibatry ny fikorotana ny toetrandro ihany koa. Tanjon'izao hetsika izao kosa ny anaitra ny sain'ny mpitondra maneran-tany andray fepetra aingana. Anomboka amin'ity alatsinainy ity raha teo ny fivorimben'ny firenena mikambana momba ny toetrandro. Efa simba le izy, tsisy azo atao tsolo, nefa azontsika votana ny tendrombohitra hafa raha voaro ny toetrandro. On ne peut plus sauver ce glacier, mais il y en a beaucoup d'autres qui peuvent encore l'être. Ho levina ny 700 ny ranomandry amin'ireo tendrombohitra misy izany raha tsy mandray fepetra entitra momba ny fiparitahan'ny entona carbone hoy ny fanadihadiana ireo manampahaizana Suisse. Izay aloha ny vaovao izay tsongadina tao anatin'ny tapany voalohany iny indro atolotra anao avy hatrany ireo zanam-pandaharana miandry antsika ao anatin'ny tapany faharoa. Ankoatra ny vokadalao ny fifantsanana hiatrehana ny Chan 2020 dia ho hitantsika ao anatin'ny ID Sport ihany koa ireo ekipa tafita naraka fiofanana basket 3-3 any Botswana. Ny laharana ahafahana mifandray amin'ny sampana mpamonjy voina eto Antananarivo kosa no fanontaniana amin'ny Oyanao. Dia ireo zany no manao atsika rehefa avy eo fa hiato vetivety ao anatin'ny dokam-barotra aloha.